Ny zavatra anisan'ny tena manahirana antsika bassiste dia eo amin'ilay resaka fanaovana groove rehefa mitendry. Ity no solution anao. Manaova aloha s'abonner tsika amin'ny pejy fa maro no lesona ho hitantsika eto amin'ny pejy. Ina no lesona nahavitako an'ilay teo? Voalohany indrindra tonalité de sol dia manao gamme naturelle ny sol tsika. Dia avy eo tsika mampiasa eo amin'ny mode dorien. Dia iny amin'izay faranantsika any amin'ny quinte. Dia ity le mampiavaka kely anazy, asiantsika technique vibrato rehefa eny amin'le note quinte, eny amin'le tena tsindrintsika. Sombintsombiny ihany mety ho hitantsika eto fa raha hiditra lalina ianao an dia manaova commentaire eo ambany hoe vonona dia manao inscription dia lasantsika mitravy ilay basy. Misaotra tompoko.